Ny vinan-toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-25 ny volana aogositra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata faha-26 ny volana aogositra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra na ny alin-drano any morontsirak'i Madagasikara. Toy izao ny toetry ny androntsika ao amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Voabaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahonina indraindray ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra ny alina. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro kosa indray ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Nonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora hatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Nonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra manomboka ny alina noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Morondava. Adinam-panonja na Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy ary ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, adinim-panonja ny ranomasina ary ny avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona misy tokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adinam-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra.